hatrany ny fahasoavan'i Jesoa. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, amin'ity anio ity dia mba ho feno ny fahafenoanao anie ny fiainanay, dia Ianao ilay Andriamanitra Ray, Andriamanitra Zanaka ary Fanahy Masina, hitari-dalana anay, hiaraka aminay, ary indrindra Tompo ô, hiaro anay amin'ny ratsy rehetra, fanirianay mba hana fahamasinana, mba ho voninahitrao ny ataonay rehetra Tompo. Dia amin'ny anaranao anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Am-pifaliana ry havana no hiderana sy hankalazana ny Tompo amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Amin'izay kasainao atao rehetra amin'ity herinandro ity ary dia hoy ny Tompo aminao, andeha vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Avy amin'i Jehovah no hahalavorary ny dian'ny olona, ka Izy no mankasitraka ny lalany. Amena. Salamo faha-37, andininy faha-23. Ity salamo ity ry havana dia manambara amintsika fa ity Andriamanitra ivavahana ity dia Andriamanitra feno ny hatsaram-panahy rehetra. Mandray andraikitra Izy, mandray an-tanana Izy mba hahalavorary ny fikasana tsara tian'ny olona ho tanterahana. Manohana Izy amin'izany, mitantana ihany koa ary miaro mba hahazahoanao fahombiazana amin'izay atao. Ry havako, amin'izao fiandohan'ny herinandro izao ary, inona no kasainao atao amin'ity herinandro ity? Inona no irinao mafy ho azo? Enga anie mba ho tanteraka izany. Mazahoa izay irina ry havako, apetraka amin'ny Tompo ny fiainantsika iray manontolo. Amena. Ndeha ary hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, fantatrao izay rehetra ho tanterahana amin'ity herinandro ity. Ao ny fanadinan'ny ankizy, Ianao hitantana sy hivimbina mba hahazahoana fahombiazana izany. Eo ihany koa ireo asa aman-draharaha, adidy aman'andraikitra, indrindra moa izay rehetra mba faniriana tsara ho tanterahana amin'ity herinandro ity. Ianao anie ry Jesoa Kristy amin'ny alalan'ny Fanahy Masina no homba ny tsirairay avy mba hahatanterahana an'izany. Ary indrindra Tompo izay efa mba nangatahana amam-bavaka nitalahoana teo anatrehanao hatry ny ela dia enga anie mba ho azonay izany amin'ity herinandro ity. Amin'ny anaranao Tompo no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Ho aminareo fiadanan'i Jesoa. Amen.